Iaraba indray tompoko vavy sy tompoko lahy tonga soa eto amin'ny fandaharana salangalanga manolotra ny fisaorana anao mandray anay ao an-tokantranonao indray amin'izao takarivany alakamisy izao. Hisy ny kongrespirenena momba ny lalana eto Antananarivo amin'ny fahenambiroapolo ka hatramin'ny valoambiroapolo ny volana novambra ho avy izao amin'ny herinandro ho avy io. Iresaka manodidina ny tontolon'ny lalana sy ny asa mety hoateraka izany resaka lalana izany eto Madagasikara isika. Nanasa Sandramatoa Oliarivony Vahombe Ramiarotsoa izay injeniran'ny taotrano sy ny asa vaventy manam-pahaizana manokana momba ny asa tanamaro ary filohan'ny fikambanan'ny enjeniera sy ny mpanofana IMO. Iresaka amintsika ny manodidina izay lohahevitra izay. Miarabanao Ramatoa Oliarivony Vahombe Ramiarotsoa ary misaotra anao namaly ny fanasanay teto androany. Dia faly miarabanao koa Ramatoa Lova Rabary sy Andriamatoa Lova Ravidiarosoa. Dia faly koa ny tenako miarahaba ny mpijery sy ny mpanaraka ny fandaharana salangalanga eto amin'ny RTA. Arak'izany dia Lova Ravidiarosoa no hiaraka amiko hanentana sy hametraka ny fanontaniana androany amin'ny vahintsika. Miarabanao Lova Ravidiarosoa. Miarabantsika eto amin'ny fandaharana salangalanga sy isika mpijery ny fahitalavitra RTA amin'ity alin'ny alakamisy ity. Araka ny efa nolazaiko teo dia hisy ny kongrespirenena momba ny lalana eto Antananarivo amin'ny fahenambiroapolo ka hatramin'ny fahavaloambiroapolo ny volana novambra ho avy izao. Araka ny voalaza mpikarakara dia hoe anomanana sahady ny fiverenany anisan'ny antony hikarakarana ity kongres ity ny anomanana sahady ny fiverenany famatsiam-bola anamboarina ireo fotodrafitrasam-pifandraisana rehetra eto Madagasikara, anisan'izany ohatra ny lalana, ny tetezana. Anisan'ny lazain'ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao ihany koa ny hoe betsaka ny asa ho avy ho ateraka izany fiverenan'ny famatsiam-bola amin'ny fanamboaran-dalana izany. Ataoko hoe manam-pahaizana anao manokana eo amin'ny sehatry ny asa vaventy sy ny resaka fanamboaran-dalana sy ny sisa, raha ny toejava misy amin'izao fotoana izao eto Madagasikara ny lalana eo amin'ny asa firy eo ny mety ateraka izany hoe fanamboaran-dalana izany atao anatin'ny taona vitsivitsy raha resaka asa? Tsara ho marihana aloha dia hoe ny lalana eto Madagasikara dia eo amin'ny 5 alina kilometatra eo, dia ny 10 alina izany ndray 5 alina kilometatra dia ny 1 alina kilometatra vita tara, dia ny 4 alina kilometatra lalana vita amin'ny tany, izany hoe lalan-tany. Dia raha ny zavatra hita izany eto Madagasikara aloha dia hoe tena hita hoe tao anatin'ny taona vitsivitsy izay dia nanomboka simba sy potika ny lalana. Ny antony moa izany dia hoe noho ny fasairana firenena indrindraindrindra ny tsifisin'ny fikojakojana. Ny fikojakojana mandavataona satria rehefa tsy misy ny fikojakojana dia potika ny lalana, satria ny fahavalon'ny lalana voalohany indrindra aloha dia ny rano. Dia rehefa tsisy izany ny fikojakojana dia tsy maintsy potika ny lalana, dia ny fahavalon'ny lalana faharoa koa dia ny fiara vaventy, ny fiara fitaterana, ny vesatra entin'ireny fiara vaventy ireny izany dia anisan'ny fahavalon'ny lalana koa izany. Raha ny filana eto Madagasikara indray dia efa nisy ny fanadihadiana natao fa ny faritra tsirairay dia mila manamboatra lalana eo amin'ny 50 sy 100 kilometatra isan-taona eo izany ny faritra anankiray. Lalana vaovao mihitsy izy? Lalana arenina, fanarenana izany amin'izao, fa tsisy resaka hoe fanamboarana lalana vaovao, hoe fanosokafana lalana, fa fanarenana ny lalana dia eo amin'ny 50 sy 100 kilometatra isan-taona eo farafahakely ny ilain'ny faritra iray eto Madagasikara. Izany rehetrarehetra izany dia mila fahaiza-manao dia mila koa fananana famatsiam-bola goavana izany amatsiana ny lalana. Dia izay no mahatonga hoe ilaina ny fikaonan-doha congrès malgache de la route et des transports ohatra izao, izany hoe hijerena hoe inona ny teknika atao anamboarana an'ireo lalana ireo ary ahoana no ahafahana mitady famatsiam-bola anamboarana sy anarenana ny lalana indrindraindrindra. Dia hoe inona koa ny anjara andraikitry ny tsirairay miainga amintsika olom-pirenena tsirairay aloha, dia avy eo miainga eny amin'ny fokontany, miainga eny amin'ny kommuna, miainga eny amin'ny faritra,
miainga ane ministera ar miainga ane franzakana fuipe. De zei zan ne gamba nu sa vaja watau amni congre malcaș de la rutfa era mai ita yomu am fain sisa catam ni fain 8 novembrie. Ni ny fantanika razaile filana no tenenao to izay hoe isaky ny faritra mila lalana mila manamboatra lalana manarina lalana mikojakoja lalana 50-100 kilometatra isaky ny faritra farafahakeliny eo amin'ny asa firy eo satria izay foana no lazainy fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao hoe iverina ny famatsim-bola iverina ny fikojakojana lalana dia isy asa maro uteraka ao anatin'izany izay le asa izay raha ny fahitana ho azy a mety eo amin'ny firy eo tokony ho firy eo ny asa uteraka ao anatin'izay mariako aloha fa atreto izany a ny lalana kojakojaina aloha dia lalana efa niverina tamin'ny toetry ny lalana teo aloha izany hoe lalana en bon état ozy izy ny terme teknika izany dia ny ankabeazany lalana nefa izany izao a dia lalana ratsy ratsy daholo ny lalana dikany izany a mila fanarenana raha eo amin'ilay fanarenana ny lalana indray a dia arakaraka ny teknika ampiasaina io misy a ny hoe ahozy ny fanjakana hoe ataontsika izay isin'ny famoronana asa amin'ny fanamboarana ny lalana dia araba soa araba tsara moa izany fa misy ny fampiasana ilay hoe approche imo structuré raha le approche imo structuré izany a no ampiasaina anarenana an'ireo lalana 50-100 kilometatra isaky ny faritra ireo a dia mamorona asa ny iray kilometatra mahaforona asa 70 andro iray kilometatra dia arakarak'izay izany hoe firy ny asa afaka amboarina dia ampitomboana raha ohatra hoe 10 kilometatra dia 7.5 raha 100 kilometatra dia 4.5 dia mandeha miandalana ohatr'izay izany ny famoronana azy azo faritana teny fahininay eto Antananarivo sy amina sehatra fampahalalam-baovao ny hoe imo asa tana maro maheny ray zao hoe imo structuré ina mahasamihafa anazy ireo ireo ny samihafa be ny imo samy asa tana maro aloha ilay hoe imo asa tana maro ozy izy ianao a dia imo structuré le imo izany nitovizany hoe samy asa tana maro daholy fa ny imo resahny tianao resahna angamba dia ilay hoe imo act sy ilay hoe imo vct izany hoe tafiditra ao anatin'la imo protection sociale izay izany hoe la fiahina ny olona sahirana dia misy indray a ny imo structuré le imo structuré indray a dia asa tana maro a voarafitra voarindra sy voakaly inona ny mahasamihafa an'ireo ny imo structuré izany tamin'ny voalohany aloha tamin'ny taona 85 tany hoany a dia niarana hita angambany hoe tamin'ny taona 85 tany no nanomboka niditra tao anatin'ny ny sahirana ara-toekarena ny firenena dia nanomboka amin'izay izany hoe ny ratsy foana ny toetry ny lalana teto Madagasikara betsaka ny lalana simba betsaka ny lalana tsy hitantsony dia nanomboka teo izany dia nikiondo izany ny ingeniera malagasy sy ny teknisiana hoe andao a hojerevana hoe ahoana ny anarenana ny reto lalana reto a sy hitazonana ny reto lalana reto ho tsara lalandava dia rehefa natao izany izay dia nitsiniana izany tao anatin'ny resaka vola famatsiam-bola dia hita hoe ny 70%-ny tetibolam-panjakana dia natokana ho an'ny fanamboarana fotodrafitra asa avokoa dia ao anatin'izay 70% izay a 40% dia tsy maintsy a alaina any ampamatsy vola dia teo amin'izay izany nikiondo izany ny teknisiana hoe raha izay ilay retsy hoe ny fotodrafitra asa andaniana vola isan-taona ary tsy maintsy andao jerevana hoe ahoana ny fomba atao a mba hiteraka asa ho antsika izy ity ary a itsika eto Madagasikara no ahazo tombontsoa be indrindra amin'ny fanamboarana fotodrafitrasa dia teo amin'izay izany no mivoaka ilay hoe approche imo tamin'izany izy mbola approche imo a dia nitanjona moa izany tamin'izay dia hoe rehefa misy ny fanamboaran-dalana dia tsy maintsy tadiavina foana ny teknika ahafahana mamorona asa be indrindra ho an'ny vahoaka malagasy dia rehefa misy koa ny fanamboaran-dalana dia ezahana mba hampiasa ny akora misy eo an-toerana satria amin'ny resaka lalana izany a manana ny akora ilaintsika eto Madagasikara izany amin'ny resaka fanamboaran-dalana dia hoe mba ny akora eto Madagasikara ampiasaina fa aza dia mampiasa loatra ny akora avy any ivelany
De teo koa izany hoe fahaiza-manao tamin'izany taona valopolo sy sivinjato sy arivo izany, mbola tsy tena nisy hoe nahay, mbola tsy tena nisy izany hoe orinasa madinika salatsalany a tena hoe manam-pahaizana manokana momba ny fanamboarana lalana sy ny fanamboarana trano, dia hoe andao koa izany a ampitomboina ny fahaiza-manao an'ny orinasa tsy miankina amin'ny resaka fanamboaran-dalana. Dia tao anatin'izay koa izany dia hoe andao a atoroana hevitra koa ny fanjakana mba hitodika kokoa any amin'ny fanamboaran-dalana, mitodika amin'ity approche IMO structure, approche IMO ity. Dia teo izany nanomboka ilay hoe approche IMO. Rehefa taty aoriana moa nandehanandeha teny ihany a dia samy resy lahatra daholo satria nisy ny chantier d'expérimentation tamin'izany izany hoe phase d'expérimentation. Nisy tamin'izany ny phase d'expérimentation dia samy resy lahatra hoe vita tsara ilay asa nanaraka ny kalitao teknika rehetra nitadiavina satria niara-ny asa tao na ny laboratoire national des travaux publics a nisy ny fitilinany kalitao dia hita hoe nanara-dalàna izany a namorona asa nampiasa ny akora teto Madagasikara nampiasa ny ingenieura teto Madagasikara fa tsy hoe nanafatra olona avy any ivelany. Dia rehefa resy lahatra moa izany hoe mety ny approche IMO eto Madagasikara dia indrindrindrindra koa ilay hoe mampiasa ny asa tanana maro mety amin'ny fomba fisainantsika ary ilayntsika mihitsy ary amin'ilay hoe fihavanana sy firaisankina satria efa zatra an'izay koa izany tsika ny kolokoloina tao anatin'izay hoe mita betsy lanomamba nisy foana taloha ny valintanana sy ny sisa dia resy lahatra hoe tsara ilay approche IMO. Dia rehefa teo amin'izay moa izany nisy ny nitranga amin'izay ny hoe approche IMO VCT na hoe ACT. Iny izany a la approche IMO VCT sy ACT indray hafa be ny tanjona tsy ilay hoe hanamboatra fotodrafitrasa akory a fa hiarovana ny olona sahirana. Raha ny fanamboarana fotodrafitrasa approche IMO ilay taloha dia hoe raha zato isan-jato ny vola ampiasaina anaovana lalana, 5 amby 30 isan-jato an'izay a no karaman'ny olona manao lalana fa ny 5 amby 30 isan-jato ny akora ary ny ambiny a ilaina amin'ny fitaovana madinika, fitaovana toy ny hoe camion citerne compacteur. Fa raha amin'ilay hoe IMO VCT sy ACT a 5 amby 80 isan-jato a ilaina lanina amin'ny main d'œuvre fa tsy mampiasa fitaovana zareo a na kely ary. Nefa ny tsara homariana hoe rehefa mampiasa rehefa manao fotodrafitrasa dia ilaina foana ny mampiasa ny rano aloha izany hoe camion citerne satria rehefa manamboatra lalana raha tsisy rano a dia herim-po very maina satria rehefa tonga ny fahavaratra tsy mifatratra tsara ny tapon'ny lalana nataonao dia tsy hitalia lalana hoe nankaiza. Dia ilaina koa izany hoe camion hitaterana ny akora voafantina izany na koa hoe matetika rehefa manao IMO koa IMO VCT ohatra dia manadio tatatra dia tonga ny olona manadio an'ilay tatatra fa sana tsy mampiasa camion mihitsy izy fa dia mijanona eo ambony tatatra eo aloha ilay fako dia ny orana ihany no mamerina anazy any anatiny tatatra. Dia izay izany hoe izay no nahatonga hoe andao structurena ilay IMO, andao structurena dia ianarana. Ny IMO structure izany koa izany a izany hoe taloha izany aloha ilay izy tsy nianarana fa nalefa tamin'izao fa nianarana. Taloha izy nianarana fa tsy natao hoe structure fa rehefa nipotra amin'izay ilay IMO VCT sy ACT dia nitenenina mihitsy hoe ty kosa mba structure satria tsy misy fianarana. Dia izay izany nahatonga hoe IMO structure a misy mifampiofanana alohan'ny hanaovana fotodrafitrasa dia izay nataoko izao hoe ferana ihany tsy hoe finiavana te hampiasa olona be dia be dia hoe ampiasaina be dia be ny olona fa tsy mihoatra ny 5 amby 30 isan-jato ny olona ampiasaina. Tsy maintsy a mampiasa fitaovana fitaterana sy ny compacteur. Le compacteur ho anareo tsy teknisiana le compacteur izany le hoe fanamboarana ny tampon-dalana rehefa voarary iny tampon-dalana dia mila totoana dia iny compacteur iny izao ohatra 12 tonne dia tsy ho vitan'ny olombelona mihitsy izany satria ny ankabeazan'ny olona 50 kilo dia izay izany hoe iny tsy maintsy ilaina nefa ny amin'ny IMO VCT izao ireny a dia tsy ampiasaina. Dia izay nataoko hoe izay no nahatonga ilay hoe IMO structure izany hoe ferana ny main d'œuvre nto amin'ny main d'œuvre ao anatin'ny fanamboarana fotodrafitrasa. Na izany na tsy izany aza ve nefa ny eo amin'ilay resaka hoe 5 amby 30 isan-jato ny volana tokana hanamboarana an'ilay lalana alefa any amin'ny resaka any amin'ny resaka main d'œuvre izany izany hoe miresaka karama ilay asa aterak'ilay fanamboarana fotodrafitrasa
amin'ny alalan'ity imo structure ity ve azo lazaina hoe asa raha resana moa ilay izy amin'ny teny frantsay dia hoe travail décent azo lazaina zay hoe travail décent a manome karama tsara an'lay miasa eo aminy sa mitovy amin'ilay hoe famonjena azy tsy manana asa fotsiny iny izany hoe amin'ny mahastructure anazy izay a dia nezahana mihitsy ana anaraka ny hoe travail décent izany hoe ny karama aloha izany a dia tsy maintsy a manaja ny smig misy eto Madagasikara dia ny tontolon'ny asa rehetrarehetra izany dia manaraka ny norme de travail misy eto Madagasikara dia izay indrindra ny hoe hofanina mihitsy ny entreprise izay ampiasan'ireo main d'oeuvre ireo eny amin'ny sehatry ny fanamboaran-dalana izany hoe ireto daholy ny norme tsy maintsy arahana na ireo mpiasa eny amin'ny chantier ireo arany a manana ny congé any manana ny droit de congé manana ny couverture médical izay tokony ilainy a manana ny voasoratra ao any amin'ny knapsa daholo izany hoe ampianarina mihitsy n'lay olona hoe izany ny tena atao hoe asa ny takalon'izay kosa nefa rehefa miasa eny amin'ny chantier ny mpiasa dia manaja tsara hoe miasa valora isan'andro izany hoe miasa valora fa na ao anatin'izay koa nefa ny atao hoe travail décent koa tsy maintsy homena repos koa mpiasa satria asa tanana io a heritrandro no atao izany dia hoe ajaina koa ilay mpiasa hoe tsy miasa foana akory izy hoe mandritry ny herinandro fa deux jours de repos izany tsy maintsy a homena mpiasa koa dia izay ny tena hoe mahastructure anazy ny atiko idirana kely la amin'ilay fampiasana an'ilay olona mihitsy hoe tsy dia mampiasa fitaovana mekanika mihitsy zany ianareo amin'ilay lalana fa n'ilay olona no mitondra ny heritsandrony eo amin'ny fanamboaran-dalana tsy vao mainka ve mampitarazoka ny fanamboarana an'ilay lalana iny na fikojakojana an'ilay lalana asa tokony ho vita anatina fotoana fo lasa mihitatra mambola na manao ana ankeo ny kalitao an'ilay asa avy eo le asa aloha izany hoe alohan'ny anaovan'ny asa aloha izany dia tsy maintsy misy fiofanana ampianarana azy ny kalitao fa raha eo amin'ilay hoe ela kokoa marina fa ela kokoa izany ny fampiasana ny approche imo structure satria raha olona eo amin'ny matetika ny chantier imo structure izany dia mampiasa olona 50 ka hatramin'ny 200 isan'andro dia io izany la olona reo izany ny mpitantana tsy maintsy hofanina satria izay hoe ny olona no asolo ny fitaovana raha tômôbila no ampiasaina ohatra hoe ny fitaovana ohatra hoe bulldozer tonga fotsiny ny chauffeur amin'ny bulldozer dia velomina amin'ny lakle dia velona dia miasa amin'ny bulldozer fa la olona 50 ampiasainao ireo a tsy maintsy arovanao aloha ny sécurité any satria olona 50 izany raha hiasa atao anatin'ity efitra ity dia hifamono sy fandaka sy tsy havita nininina akory izany fa tsy maintsy izay hoe hofanina daholo aloha ny mpitantana ny orinasa sy ny teknisianna ny orinasa miaingavany amin'ny chef d'équipe miaingavany amin'ny chef de chantier miaingavany amin'ny ingénieur de travaux a ary miaingavany amin'ny ingénieur de conception izany hoe la olona mamolavolan'ilay tetikasa mihitsy izany dia efa mahalala hoe ito a ohatr'izao ny lalana tokony ho amboarina eto a dia izay a ahafahatsika manatanteraka tsara an'la delay a mahatratra tsara an'la fotoana ahafahatsika miaro mipiasantsika 50 mba tsy sinny loza mety ho ateraky ny fampikasoana sy fifangaroana eo dia raha izay indrindra hoe ny misy mantsy ny teknika anankiray koa hoe iaik le hoe fitaovana daholo no ampiasaina fa tsy mampiasa olona mihitsy dia misy le hoe imo structure hoe olona no ampiasaina tsy mampiasa bulldozer mihitsiny tsy mampiasa niveleuse fa kosa mampiasa camion mampiasa compacteur mampiasa camion citerne raha izay izany dia hoe ny entreprise anankiray a mahavita 1 km isam-bolana dia mba any dia raha ilay entreprise iaika indray a dia mahavita eo amin'ny 150 km isam-bolana eo dia eo koa izany ny ilaina ilay hoe ampiroboroboana ny orinasa madinika salatsalaina eto Madagasikara afaka tapatapahana izany ilay lalana dia zarazaraina hoe tapatapahana hoe ty anjaran'ny entreprise iray a ty anjaran'ny entreprise iray a ty anjaran'ny entreprise iray ka tsy ho samihafa ve ny kalitao an'ny fanamboarana an'ilay lalana avy eo raha lalana anankiray no zarazaraina amina olona tsy ny kalitao mitovy foana satria misy laboratoire national mijery hoe
net fiind fumba nanatatera analiasa, necura recea pe saina umlala nazan, tu fonawe, acura nanarakan kaltau, ca na ma piasa ulle nou, na e nou ma piasa mașini, te tu cunem tu fon, tu fon an kaltau ați misiam bun ci siam bani ari, tsmanan asumiți nou i tenue, ulle na pe saia cu te tupcu, ca ți tata cu un kaltau, fa, ți mai tratra nao ny kalitao a ary afahanao manatratra an'izay kalitao izay a dia omena fiofanana ianao. Fa inona nefa mahatonga amina lalana anankiray hoe eto izy dia mafy tsara ilay lalana dia misy ampahan-dalana kely anankiray ohatrany simba, misy indray ny sasany mafy indray sao dia vokatr'izay ihany koa hoe ilay fisiana tana maro a orinasa maro niaraka nanamboatra ny lalana iny mba mahatonga azy ihany koa raha hoe samy mitovy daholo ny kalitao nefa. Ți izay aloha izany ho anahy izany hoe na iza na iza orinasa manao an'ilay lalana dia tokony hoe mitovy daholo ny kalitao fa marina tokoa hoe misy lalana mandeha ianao dia misy lavaka tampoka dia indray izany hoe misy kosa nefa ny amin'io arabe io misy an'ilay atao hoe zone sensible na ilay hoe point critique ohatra hoe any ambanin'ilay tany ihany a misy loha rano hoe misy rano miakatra foana izany manimba an'ilay tampon-dalana dia iny izany tokony hoe mahatonga an'iny a ratsy ny fandindrihana natao tany amboalohany alohan'ny anaovana an'ilay lalana amin'ilay hoe resaka imo VCT sy ACT ny olona amin'ireny indray a ny olona ampiasaina amin'ireny dia olona fadiranovana olona tsy misakafo olona efa hoe marefo dia raha ohatra izany hoe tokony havita 2 metatra kiopy izy amin'ny imo structuré dia amin'ny imo VCT sy ACT izy a dia ahena mihitsy ilay rendement hoe ampatelon'izay ny vitan'ny olona marefo sy sahirana dia atao arakarak'izay koa izany ny fomba fikajiana anisan'ny main d'oeuvre ilaina. Ilay imo structuré hoe asa mahavelona asa travail décent filaza anazy moa raha amin'ny teny vahiny hoe asa mendrika moa fa tsy asa mahavelona efa lesy toatra ny asa tselika ihany raha fahenoko anazy teo satria rehefa vita indray ilay lalana iny dia mijanona tsy miasa indray izy dia tady zavatra hafa indray atao inona no zavatra atao indray mandritra ny de izay indrindra no hoe ilaina mihitsy izany ny fampidirana an'ilay approche imo structuré ao anatin'ny programme politika mpanjakana satria ny araka ny voalazako tany aloha hoe ny fanamboarana fotodrafitrasa misy foana isan-taona dia raha mampiasa an'ilay approche imo structuré koa izany tsika dia misy foana koa ilay asa isan-taona ao amina tanàna anankiray ve hoe misy foana isan-taona satria misy satria raha ny fanamboaran-dalana aloha misy foana satria araka ny teneniko teo hoe efa tral kilometatra ny lalana eto Madagasikara ny mety ho tratra hoa dimampolo sy roanjato a kilometatra no fanamboarana ilaina misy a ny fikojakojana raha vita tsara izany ireo lalana ireo a dia tsy maintsy kojakojaina koa ireo efa tralina kilometra ireo raha ampiasaina izany ilay approche imo structuré dia misy an'izay misy asa tonga dia raisim-potsiny foana eo izany a ho an'ny olona rehetra izay tsy manana asa fa tsy mila mamorona akory hoe andao anao izao fa ny fampiasana an'ilay vola fotsiny izany a no ahopana sy atotika any amin'ilay approche imo structuré dia tokony manana asa foana izany ny olona indrindraindrindra koa hoe eny amin'ny tontolo ambanivohitra ny olona eny ambanivohitra manana asa fa ny zava-misy dia hoe sous-emploi amin'ilay fotoana maintany sy amin'ilay fotoana fiandrasana ny vokatra dia amin'ny fotoanany fahavaratra izy a miasa manao ny asany andavanandro fa amin'ny fotoana maintany izy a omentsika ny asa fanatsarana fotodrafitrasa lasa manana tombony be izany zareo satria manana asa ry zareo a moa ny fotodrafitrasa eny amin'zareo koa mety tsara dia misy fiatraika amin'ny be any amin'ny fiainana izany onao raha raisina amin'izay ve hoe asiana asa eny ambany vohitra izany mandritra ny fotoana tsy hafahan'izy ireo mandritra ny fotoana hoe anaovana n'iny lalana iny tsy misarika azy ireo indray ve izany hoe hiandry an'iny asa amin'ny mahitany indray a fa tsy hitady fomba hafa hoe ahoana indray a no hanatsarako ny aty amin'ny tontolo ambanivohitra ny any amin'ny sehatry ny fambolina sy ny fiompiana ohatra izany hoe rehefa tany amin'iny sehatry ny fambolina sy ny fiompiana iny izy no iainany andavanandro sy tena iainany a dia mba hoe any ny tena matianina fa tsy hizarazara hoe mpamboly amin'ity fotoana ity dia avy eo mety hoe
masona, pandrafta, na panambutra lalana amina fotoana ohatr'izao dia mivadika mpanao asa tanana kely indray. Ny zava-misy aloha izany dia hoe ny olona eny ambanivohitra, ny akabeazan'ny olona eny ambanivohitra tsy manana traikefa, tsy manana fahaiza-manao hoe tena hoe tia ny fahaiza-manao an'ilay olona fa eo daholy hainy daholy manao fantany daholy manao ny zavatra rehetrarehetra, na ny fanamboaran-dalana io, na ny asa tanana io, na inona, na asa inona dia hoe teny sur terrain izany hoe tena toerana ny alanany anazy. Ohatra hoe ny dadabeany nanao anazy teny lovainy, ny dadabeany mpamboly tenamboly izy, ny renibeany mpandrary tenandrary izy, ny dadatoa mpandrafitra tenandrafitra izy. Dia izay izany hoe ny zavatra atao a rehefa ny approchement no atao dia ilaina mihitsiny izany hoe jerena mihitsiny, misy fanadiadiana hoe ahoana no anamboarantsika ny asa mba tsy ho lasa maivan-danja le fambolena sy le fiompiana. Dia izay izany aloha hoe fadiana mihitsy a ny manao asa imo ao anatin'ny fahavaratra, satria nisy fotoana tany Sainte Marie ohatra, na tany Atsinanana tany, tao anatin'ny fahavaratra be da be ny asa imo, lasa tsy namboly ny olona satria voasitona an'ilay hoe mandray vola isan'andro, dia lasa tsy namboly ny olona. Fa rehefa ataonao amin'ny maintany a le fanamboarana ny lalana dia lasa vao maika indray ary ilay olona voasarika anangona an'ilay vola mba hividianana masomboly hiatrehana le fambolena le taom-pambolena manaraka. Dia izay mihitsy izany hoe mifameno ireo a fa tsy mifamono. Ary ny fanaovana izay imo izay indray hoe raisiko amin'ilay hoe ho apetraka izao ny izay tsinona ny resaka mandeha amin'izao hoe anisan'ny lavitra mpahamehana ihany koa amin'ny fanofanana teknika sy ny sy ny tahaka izany a ny eo amin'ny resaka BTP, anisan'izay izany ny resaka asa vaventy. Tsy hanimba indray ve ohatra ny tsy fananana hoe tena teknisianina ny anatra momba an'ilay izy fa hoe ampianarina anao asan-tselika fotsiny dia hoe animba indray ireo mpianatra hivoaka amin'ny sy ny voaka tamin'ireny sekoly ny ofana manokana momba ny asa vaventy sy ny sisa ireny? Ny marihako aloha hoe ny mpianatra izay ny oma za zao ohatra ny tenako nyvoaka teny amin'ny sekoly politeknika teny Vodivorona, dia rehefa anao an'ilay asa tana maro a ny safidy mihitsy a izany hoe ny asa tana maro no ataoko a spesialite ako, dia tsy maintsy nianatra indray aho izany an'ilay asa tana maro, satria ny zavatra hita amin'ny fianarana misy eto Madagasikara fianarana fototra no misy fa tsy misy hoe spécialisation izany. Dia ny approchement structuré anisan'ny spécialisation. Raha ohatra izany hoe ampiasa fitaovana koa ianao dia tokony mbola mianatra koa izany hoe misy sampana hafa indray fa tsy ity approchement structuré ity no anaranao a fa any amin'ilay sampana ny safidianao a sy eritreretinao mety aminao. Izany hoe ny fiofanan'ny teknisianina amin'ny BTP izany a dia maro karazana be arakaraka n'izay sitrapony sy arakarak'izay mety aminy. Io izany hoe safidy izany hoe zahako approchement structuré ny tiako satria io mamorona asa ho an'ny firenena, io misy ekonomi mitahiriny tsy dia mandany loatra ny vola mivoaka ny ivelany, mampiasa ny akora eto Madagasikara, fahaiza-manao eto Madagasikara. Misy indray aloha ny sasany dia hoe zahako fomba ampiasa fitaovana dia anao fomba fiasa mampiasa fitaovana dia mianatra an'izay koa izy arakan'izay ty. Efa niresaka an'ilay lalana ihany tsika toa te hiresaka lalana indray fa tsy dia te hiresaka imo intsony. Ny teny ianao teo hoe lalana teto amintsika potika rehefa tsy nisy ny fikojakojana tao anatin'ny taona maro izay raha averina amin'ny laoniny ireo ilay lalana ireo mety eo amin'ny afriny eo no ilaintsika eto Madagasikara hoe averina amin'ny laoniny a ireo lalana efa nisy teto 5 alina kilometatra. Raha averiny amin'ny laoniny aloha izany hoe ny fahaiza-manao antsika aloha izany hoe ny ananantsika izany ny ressource ahoana filazana izany ny oentimanana izany ny oentimanantsika eto Madagasikara dia eo amin'ny 500 kilometatra isan-taona eo
Zay zany raha hoe mety manana tsy misy ezaka. Fa raha misy ezaka dia mety ho lasa foa indroa zay intelo mety mahatratra any amin'ny 6 kilometatra trano rehefa miara-miasa daholo ny rehetra hoe ny fanamboarana fotodrafitrasa aloha izao a no ilain'ny vahoaka malagasy ka dia miara-mientantsika rehetra rehetra manao an'izay. Dia izay zany hoe raha izay 4 kilometatra isan-taona izay a folo taona. Folo taona izany a voarina ny 4 kilometatra amin'ny lalantany. Ny lalana vita tara le ray ala kilometatra iny aloha tsy dia hidirako loatra satria iny koa mbola resaka mitokana mihitsy. Dia izay izany hoe folo taona vao mety ho vita ny 4 kilometatra hoe vita daholo izy rehetrarehetra. Dia ao anatin'izay koa nefany a izay vita koa tsy maintsy kojakojaina. Fa raha ohatra ianao na vita 4 kilometatra tamin'ity taona ity dia variana ianao manao a afaka folo taona. Tsy hitanao indray ilay nataonao a 4 kilometatra amin'ity taona ity. Olona ohatra ohatra ny ahoana eo ny ilaina anaovana izay fikojakojanan'ny lalana izay? Fanarenana an'ilay lalana. Fanarenana an'ilay lalana. Ny fanarenana ny lalana arakaraka ny teknika ampiasaina ihany io. Raha ohatra izao hoe ilay approchement structuré izany resahako teo hoe mampiasa ny olona dia ahena arak'izay izy ny fitaovana. Iny izao ny hita hoe mora indrindra ny teknika ampiasaina amin'ny fanamboaran-dalana. Raha izay ary ny approchement structuré no ampiasaina dia eo amin'ny 20 tapitrisa ariary isakiny kilometatra ka hatramin'ny 30 tapitrisa ariary isakiny kilometatra. Raha mampiasa machine ianao, raha ilay fitaovana dia indrindraindrindra hoe orinasa vahiny no nataonao nanao an'ilay lalana mahatratra any amin'ny 100 tapitrisa isakiny kilometatra any ny fanamboarana ny vidin'ny lalana izany hoe 100 tapitrisa. Ary tsy mba azontsika heverina ve nefa hoe efa misy an'izay ihany dia ilay hoe 100 tapitrisa iny no alaina anaovana izay ilay kilometatra izay a anaovana izay ilay faritra izay dia mba atao tsaratsara ilay atao tsaratsara ilay karama izany hoe tsy atao amin'ilay 20 tapitrisa fa ilay 100 tapitrisa iny nalazaka akan'izay farafarazana dia mba tsaratsara ny karaman'ilay azo eritreretina ve izay? Azo eritreretina mihitsiny satria efa nisy ny fanadiadinana atao izany hoe ny approche immo structuré mora foana mihoatra amin'ny fampiasana ny machine mandra-patonga ny 2000 sy ray alina ariary ny karaha mampiasa isan'andro ny manoeuvre. Dia mbola azo atao foana izany hoe mora foana izy a rehefa latsaky ny 2000 sy ray alina isan'andro ny karaha mampiasa. Azo atao foana satria eto Madagasikara anie samihafa be ny karaha mampiasa fotsiny. Raha ohatra ianao makany avaratra izao ohatra tsy afaka mpiasa olona mihitsy ianao raha 5000 ariary isan'andro izany no ataonao. Fa nefany ianao raha makany vakina karatra na makany ambositra iny 5000 ariary ianao dia mety ahita olona anao lalana. Dia izay hoe arakaraka ny faritra izany ny karama fa tokony a tsy mihoatra ny 2000 sy ray alina isan'andro. Eo amin'ilay fanamboarana lalana ny zavatra tsikaritra amina lalana lalam-pirenena eto amintsika dia eo anao teknisianina namarina anazy a trany somary mila kolana kely foana manaraka tendrombohitra manaraka loasa midy na miakatra izy rehefa tsy mba azo atao amatekinisiana anao tonga dia mba mahitsy e mahitsy tsara mihitsy mba kelikely ilay kilometatra amin'izay dia mba tsy manahirana ihany koa ny asa iza mora iza ny lafo iny mahatonga an'ilay somary tsy maintsy mila kolana miteraka lozam-pifamoivoizana teritery. Ny iny aloha hoe ny lalana eto Madagasikara misy lafi ny ara-teknika izy ny hoe mitety tendrombohitra iny satria averiko foana hoe ny rano ny fahavalon'ny lalana. Dia raha anao lalana izany ianao dia tsy maintsy mijery hoe aiza no tracé ny filazan'ilay izy a ilay hoe eto ny faritana voalohany lalana dia hoe eto izy a no voary kokoa amin'ny rano. Dia izay no mahatonga anazy hoe eny atapy tendrombohitra satria rehefa mahazo ny tapony tsara iny izy a dia mikoriana avy ato amin'ny ilany sy avy ato amin'ny ilany rano. Dia eo izany dia mateza be ilay lalana. Izay aloha izany anisany hoe ilay miolakolaka. Ilay lalana mahitsy indray tadidio tsara fa rehefa diso mahitsy loatra io lalana io dia miteraka accident be koa satria matory ny mpamily. Rehefa tena hoe lalana mahitsy foana ny andehanana dia miteraka accident dia matory ianao izany dia tokony hoe tsy mihoatra. Misy fetra izany hoe tsy mihoatra an'izao kilometatra ny lalana mahitsy a dia avy eo tsy maintsy atao miolaka indray. Dia mampiteraka ny accident amin'izao fotoana izao aloha dia tery ilay lalana
satria efa nebetsaka ny tomobila mivezivezy de efa nengeza koa ny velaran'ny tomobila ny fiara zany fa indrindra indrindra ireny lalana natao teto Madagasikara ireny a ny kajinay teknisiana anazy zany taloha de hoe vitesse de référence hoe ny afangianam-pandeha tokony andehananao amin'ny lalana eto Madagasikara 80 kilometatra isan'ora farafahaingana raha miditra fiolanana zany ianao ka mihoatra ny 80 kilometatra isan'ora de mety hipitika mety hitera-doza ho anao zany zay a tsy fanajanany 80 kilometatra isan'ora zay zay zany anisany hoe mahatonga le hoe miteraka accident be ny antony koa hoe efa me matanjaka le fiara ampiasaintsika noho ny teknôlôjia mivoatra de tsy manaraka an'izay koa ny lalana antsika de tokony hoe isy fijerevana manokana mihitsy zany a iriko ao anatin'ny congrès malgache de la route de transport moa hojerena daholo zany ary azo eritreretina zany nametrahana arabe mikotana mampitoy any seritreritra le hoe mampitoyatomasina maripitoana Antananarivo eto Madagasikara azo apetraka azo atao daholo ny zavatra rehetrarehetra ny teknisiana ny mpanatanteraka ny eritreritra raha ohatra ianao zao ohatra hoe lovarabary mieritreritra hoe te hanana trano a na farak'izay eritreritra ao hoe trano vita amin'ny glasy mbola afaka ataon'ny teknisiana daholo zany fa azo atao daholo ny zavatra rehetrarehetra ny teknisiana koa nenarana daholo zany tokony ho azo atao fa ny vola hoeto manana an'izany a no mila jerevana de ny fikojakojana koa ambonin'izay iverina kely amin'izay fikojakojana zay tsika rehefa veva fanontaniana anankiray manitikitika raha anatin'ny folo taontsika voatratra farafahaingana zany voatratra n'la efatralina kilometatra raha lalatany fotsiny tsy horesantsika ny lalana vita amin'ny tara mety azo eritreretina ve ny anokafana lalana vaovao mihitsy hoe tena mamaky lalana vaovao mihitsy atao anatin'izay folo taona zay sa tena hoe mila ara-pahamehana tao aloha amin'izao de hoe manarina ny eo a de mikojakoja ny eo de afaka folo taona any vao mieritreritra indray hoe amaky lalana mba hifamezivezeny zay tanàna vaovao mety mahavokatra mbola tsy hitany ny mamaky lalana aloha zany iny a fampiasana ny le approchement structuré aloha anao de tsorona hoe misy fetrany ihany fa tsy hoe andeha amaky lalana koa de ampiasa approchement structuré fa azo atao mihitsy ny mamaky lalana vaovao ary tokony izy zany fa tsy onona fotsiny amin'la reo lalantsika dimy alina kilometatra reo ny efa lalana taloha amin'ny fanjanahantany fa ny lalana vaovao ngamba ny tsy mihoatra ny ampahafolon'ireo akory de zay hoe tokony azo atao foana fa mila renina ny eo a de mila manao vaovao ary iverina am'la fikojakojana amin'izay inona ireny atao amin'ny resaka fikojakojana zany mba aharitra ny lalana fa tsy hoe vao mandalo ny fahavaratra dia potika la lalana fa hoe ohatra ny ahoana ny tokony hikojakojana la lalana zany mba aretany hoe isataona na fahavaratra na androm-borana na cyclone na inona azo andehanana foana iny lalana iny ny resaka lalatany resantsika satria anisany iny koa ny tena manahirana ny famoanany vokatra sy ny sisa ny raha resaka lalatany aloha de hoe ny lalatany a tena mila fikojakojana mandavataona tena hoe mandavataona fa tsy de eo zany hoe le fikojakojana mandavataona mizara telo tsy maintsy mikojakoja zany aloha ianao a alohan'ny orana ianao tsy maintsy mikojakoja an'la lalana inona no ataonao anatin'izay ny ao anatin'izay zany hoe diovina foana ny tata-drano zany satria averiko foana hoe ny rano a ny fahavalon'ny lalana voalohany indrindra raha mandeha nareo hoe lalana simba de jereo fa tsy misy tata-drano ao na tsentsina le lakan-drano zay foana zany mahatonga hoe fahavalon'ny lalana tiko hoe fanadiovana ny lakan-drano aloha zany a iny tsy maintsy atao alohan'ny orana ao anatin'ny orana vita ny orana raha zay fotsiny ny voaja de efa azo lazaina hoe voatazona le lalana tsara zany rehefa izay no atao fa hatramin'izao aloha tsy de misy loatra mieritreritra an'izay ny afaka atao fotsiny de hoe eny amin'ny commune eny a no entanina
etanina mpampiasa lalana ny ponina manoloana ny lalana zany hoe aza dia tsetsenina re ilay lakandrano a mba diovy ilay lakandrano a rehefa hitanao hoe misy tsetsina fa ho hitanao fa voatazona ny toetry ny lalana zay zay ny tena izy ary ny fikojakojana ny lalana zany any tsy dia mandany vola loatra e satria eo amin'ny roa hetsy ka hatramin'ny valo hetsy ariary isakiny kilometatra isataona dia ampy a hikojakojana ny lalana zany hoe tsy mila asa be tsy mila vola be arak'izay tenenao zay zany fa rehefa mandeha dia mety eo amin'ny afiriana eo ohatra misy lalana anankiray vita amina approchimo raha vita n'izay kojakoja zay a maharitra firiny izy a vao mila fanarenana indray sa tena hoe maharitra faran'zay maharitra raha ohatra hoe lalana vita io a dia misy an'izay kojakojana mandavataona izay a dia maharitra eo amin'ny dimy taona eo maharitra eo amin'ny dimy taona eo indray a dia somary rakofanao kely indray aloha ilay tapin-dalana amafisinao ilay tapin-dalana dia mbola mety maharitra dimy taona zany hoe eo amin'ny folo taona eo zany a raha vitanao fikojakojana dia mety mateza folo taona ny lalana iray fanontaniana anankiray koa angamba hoe iza ireny tokony hitantana ny fanamboarana nyireny lalana ireny ny fanjakana ve sa ny any anivon'ny commune sa rehefa anao an'izay approchimo zay ny rehefa anao ny approchimo structure moa zany dia hoe eo mihitsiny hoe voarindra dia voakaly a dia voarafitra dia zay zany hoe ilaina ny fanjaisana anjaran'ny aina toerana satria ny olona eo atoerana no ampiasaina dia tokony hoe ny kommunea koa no mandray an-tanana n'ilay fotodrafitrasa ny kommunea no mandray an-tanana ny fikojakojana ny lalana rehefa voazara sy rehefa voatsinjara ohatraizay zany ny asa dia moramora ho antsika no mitazona ny lalantsika kommunea nefa matetika tsy manam-bola koa izay mihitsiny hoe ny kommunea tsy manam-bola firy hitantanana hikojakojana ny fotodrafitrasa dia tokony ho jerena zany hoe ahoana ny atao amin'ny alalan'ny fangalana hetra ve no hijerevana ny vola hikojakojana ny lalana satria averina foana hoe na manorina ary ianao na misy lalana farany tsara ary eo a rehefa tsy voakojakoja dia namany tsy misy any amin'ny fiainana rehetrarehetra andavanandro dia ohatr'izay na manana tômôbila farany tsara ary ianao rehefa tsy hikojakojaina dia zany hoe tokony amafisina ihany koa zany resaka fitsinjara-pahefana amin'ity resaka anakiray zay mihitsiny dia ao anatin'ny fiofanana amin'ny approchimo structure daholo zany hoe mila fiofanana miainga la nyteneniko teo hoe ny fiofanana dia miainga avy any amin'ilay olona anatanteraka ny asa miainga avy amin'ny orinasa miainga avy amin'ny fokontany a ny kommunea ny faritra antenaina fa tafita any amin'izay tokony ampitany aloha izay afatra isan-karazany rehetra izay misaotra anao Ramatoa Oly Arivony Fahombera Miharitsoa namaly ny fanasanay androany sy nitondra izay fanazavana rehetra izay misaotra anao ihany koa Lova Rafidy Arisoa niaraka tamiko nanentana ity fandarana ity manolotra ny fisaorana ny teknisianny RTA nampita ny sary sy ny feo tany amintsika rehetra tany ary manolotra indrindra ny fisaorana antsika mpanaraka ny fandarana manome fotoana antsika amin'ny herinanyto izao indray mandra-piona tompoko.